SF Radio. Ilay vakana mpamosavy. Nosoratan'i Tokinomena Louis. Hovelomin'i Rakoto, Sinez, Nirina Rochelle, miaraka amin'i Ony Mihajanirina ary Yoly. Mikajy ny sehatra teknika, Bruno Rakotomalala. Nanatontosa Mihotrisoa. Ah, zao raha mba efa henon'i Franck izao vaovao izao na tsia? Ny adalako mantsy lasa ity herinandro ity fa congé. Za koa tsy tafandalo tany aminy akory fa miasa foana. Oay, fa tsy izy ve ity tamin'ny mifanena amiko ity e? Hum, tena izy ity. Ah, dia ahoana letsy ry Franck e? Avy aiza izany dia ho aiza? Ha, raha fa ny marina, andeha mba hiantsena kely ihany lesy aloha. Hiantsena? Eny oa. Fa aiza maman'i lisany no elah no andeha hiantsena ka? Elah indray ity no lasa manao asam-behivaviko. Mamanay anie lesy tsy salama e. Zany ve? Dia izay no antony e. Izay koa no nahatonga haka congé kosa lesy mba hikarakara azy a. Eny e, marina aloha izany e. Anarany ihany mantsy no mba mitsabo raha tsy mitsabo e. Indrindra fa ny reniny teny izao no marariko. Eny e. Fa elah ve aloha izao maika be e? Saika hisy resaka ataoko amin'lah mantsy. Hum? Zany e? Ny hoe maika aloha marina iny e. Saingy efa nisy olona azo antoka nasaiko niandry azy letsy oa. Raha tsy dia ela ny resaka ialahy dia tsy maninona ange akory e. Tsy maninona? Eny oa. Ka ndao ary aloha haka toerana milamina tsika dia atao haingana Radio ny resaka. Ndao ary ko. Mbola betsaka mantsy ny alehako avy aty an. Ah, eto kosa angamba mety e. Ay, mety eto e. Hum, fa zao letsy ry Franck e. Raha araka ny fanambarana nataon'ny lehibentsika dia afindra toerana tsika sy ialahy. An? Zany e? Afindra toerana? Eny oa. Dia afindra aiza ity dia dia inona kosa no antony ka? Any amin'ny CSB ambanivohitra Manalalondo any. Raha araka ny filazany aloha e. Zany ve ry ty fan? Oadray. Dia hono hoa. Iza avy aloha tao am-piasana zany no afindra ary e? Ah, maromaro ihany ka. Zany an? Manodidina ny enina teo eo. Oadray. Ny antony indray dia hoe misy dokotera vaovao avy navita fianarana avy any Suisse hono hiasa eto dia izay letsy ny antony hamindrana antsika. Tsy maintsy manala olona enina ao amin'ny hopitaly anefa hono raha araka ny baiko. Oadray lesy. Kepoka daholo ange izay dimy mianadahy nainao an'izany fa elah angaha ahoana lty e? Oh lty ry Fano, henjana indray izany marina lesy. Ino hoa? Dia hono lesy? Dia rahoviana izany no hifindra izany ka? 10 andro taorianan'ny fanendrena no tokony efa handray ny poste vaovao. Izany hoe 10 mars androany an, dia any amin'ny 20 mars izany tsika letsy efa any e. Oadray marina. Fa ahoana lty e? Hay ny an'lah tena tsy misy iomanana mihitsy ko. Fa angaha vao androany izany no lazaina no efa maminavina ny andro tokony hahatongavana any koa ialahy ty e an? Ie, vao androany mihitsy ka. Zao ary efa saika tsy andriko ny nilazana an'izany amin'lah ko. Tena henjana be izany Rafano an. Ny ahy zao ty an, mamanay io tsy salama io, zay zao no tena mampiasa saina io lesy ko. Kanefa dia afaka 10 andro tsika tsy maintsy ho tonga any ange lty ry Franck e! Hum, dia tsy ho sitrana ve lesy izy mandrapa tonga an'izay? Enga anie. Allô? Fano ve io e? Izy indrindra ity e! Efa vonona ve lahy? Tsy tonga any intsony aho fa aty am-piasana no miandry an'lah a! Efa vonona ka! Efa akaikin'ny fiasana ity aho letsy a! Aiza ihany koa ary ity Franck no mbola tsy tonga foana e? Hum, tena ho taraiky aty marina. Ah, iny kosa iny ka. Miala tsiny lesy aloha fa somary taraiky kely aho. Ah, tsy olana izany. Miala tsiny. Ah, ah, teo aloha zalahy dia andao andeha. Ity ny fiara hanatitra antsika. Ohatra. Ah, efa misy fiara manokana hanatitra antsika koa. Ah, ao letsy miakara. Dia veloma indray aloha izany ilay rivo mahafinaritra ko. Ah, ie. Asa afaka firy taona indray izany vao hiverina hiasa aty tsika ialahy. Tsy fantatra intsony letsy izany e. Fa hono aloha ty ry Franck e. Efa mba nanahoana aloha izao ny renin'lah? Efa salama letsy izy a. Dia tonga tao ny anabavinay nitsidika azy dia nentiny any aminy any mba hipetraka any aloha. Ah, eto isika mivily mianatsimo. Somary lavidavitra ihany satria 34 kilometatra miala eto Manalalomboko. Ary tena ratsy anie ity izany lalana izany fa. Izy aloha dia izay e. Jereo fa feno lavadavaka ny lalana, tena ratsy lesy ka, marina moa. Ka atao ahoana ary e? Izao ve moa letsy dia ho hitan'ny fanjakana? Na hitany aza ho diny tsy hita letsy. Izany indrindra ko. Variana miady seza ao fotsiny no ataony. Jereo nge nefa zao no mahazo ny olona aty, zao! Aiza moa lesy no tsy hiakatra ny vidin-javatra? Ka zay nge hoa! Ny lalana ifamezivezena zara raha misy andehanana. Lany eny am-pandehanana ny andro, ny solika koa dia ohatran'izany ihany lesy ko! Ka zay aloha dia marina letsy ny an'lah ry Franck e! Fa hono hoa, mbola misy firy kilometatra eo ho eo izany aloha mbola alehantsika ity e? Mety eo ho eo amin'ny 30 kilometatra eo aloha e! Olé ity! Zany ve lty tsy ho hariva be vao tonga any e? Zao ary efa amin'ny telo sy sasany tolakandro ko! Eh izy aloha dia izay e, mety harivariva ihany a. Ka tsika ilay vaky pneu iny koa no tena anisan'ny tena nahataraiky antsika e. Very adiny telo be zao tsika lesy ko. SF Radio. Tena tsy mbola tonga hono ingahy lehiben'ny fokontany. Dia inona moa izany fa rahampitso maraina mandalo any e. Ny tranony rahateo mbola somary lavidavitra ny tranontsika ko. Ity ve izany ny tranontsika ity ry Fano? Ie, raha ny fanondroan'ilay vadin'ny lehiben'ny fokontany teo aloha dia ity e. Ah, ka andao amboarina aloha ilay kintana ko. Ah. Fa ahoana tokoa ary ity? Dia ahoana indray aloha izany ny sakafontsika anio hariva ka? Dia ahoana tokoa letsy moa izany ry Franck e? Izao ve letsy hamasaka intsony tsika a? Fa angaha moa tsy mbola misy mofo ao ka? Hay misy aty ka. Izay ary ko. Mbola aty ilay izy. Nefa ve letsy ry Franck mofo dia havoaka e? Ka isika ity samy valaky ny dihy hahavita handro hanina eo intsony ve letsy e? Sady aiza moa izay vary sy laoka eo koa ary ka? Tsika ary ty efa hariva be vao tonga ko. Ny mpivarotra koa tsy fantatr'ialahy hoe aiza na aiza. Ah, ela be zany e. Avoay ary le izy raha mihinana letsy e. Eo amin'ny sakaosy akaikin'ilay io le izy. Ao jereo ao. Ah, izany aloha eo ihany fa ahoana ity ry Fano? Fa naninona marina ity Rasolofo sôfera no niverina avy hatrany rehefa avy nanatitra antsika? Toa tsy niandry maraina akory izy ko. Ka nahazo fiara vaovao ny hopitaly any Tana dia tsy maintsy Rasolofo no namily azy ko. Hay ve? Efa ela izy no voatendry amin'izany fa noho ity fanaterana antsika ity dia noararaotiko aloha izy hanatitra antsika e. Hay kosa. Kanjo efa tonga ilay fiara dia tsy maintsy miverina izy ko. Dry. Fa iza koa izany mandondona amin'izao andro izao izany? Eny tokoa aloha izy. Fa iza koa izany? Asako. Andraso aloha jereko. Eh, jereo any aloha re. Oay, iza koa ty ramatoa ty? Euh, manahoana ianao tompoko? Manahoana ianao ry tovolahy? Raliza no anarako. Etsy amin'itsy trano akaiky itsy aho no mipetraka e. Iza koa ary izany resaka mifanao izany e? Ah, faly mahafantatra anao ramatoa Raliza e. Ie. Ka ah, mandrosoa ary ianao, mandrosoa. Ah, ah, aleo eto ihany e. Ah. Eh, fa hono aho. Ah. Nareo ireo izao mbola tsy nisakafo e. Ary aiza ilay namanao iny? Ao ambony ao izy ka. Ah, ah, Franck a! Ah, avy vetivety aloha lahy! Ho avy letsy e, ho avy e! Manahoana tompoko? Manahoana ianao? Raliza no anarako. Ah, faly mahafantatra an-dRamatoa Raliza. Ah, Franck kosa no anarako ary 100 tovolahy 100 no fano e. Ay, Eny tompoko. ay, ka tsy aleo ve aloha nareo roalahy handroso any an-trano e? Efa misy masaka efa vonona anie eo e. Ndao mandroso e! Fantatro mantsy fa mbola tsy nahavita an'izany nareo ko. Ay, ka andao ary e! Andao! Andao letsy ry Franck e! Ka azo. Elah zany ohatran'ny variana be a! Andao letsy fa milahy fotsy. Tena ohatry ny hafahafa izany ity ramatoa ity ka. Ohatry ny be fandinihana izany. Sa izao marina ataon'ny olona ambanivohitra rehefa mahita vahiny? Ao, ka mandrosoa nareo roalahy e! Mandrosoa fa aza mihafahafa. Ah, handroso tokoa moa izany ramatoa Raliza. Ie, ka mipetrapetraha fa inona ary ity mijajirika ity? Eh, indro ny akalana e, io. Oadray, mba hafahafa koa izany seza izany ka. Sa zao marina ny seza aty ambanivohitra e? Ka andraso eo ary fa haka ny sakafonareo roalahy vetivety aho e. Fano, ordiry Fano. Ahoana letsy? Elah ve hoa tsy mahatsapa fa ohatry ny hafahafa izany ilay ramatoa omaly iny an? Ilay ramatoa iny ve? Eny hoa. Hafahafa ahoana letsy an? Tsy azoko koa elah ty an. Ah, ohatry ny be fandinihana izany izy ko. Sady amin'izay ao aminy ity ohatry ny feno tapa-kazo sy fonosan-javatra eran'ny trano an. Elah koa ty izany. Haka izany no hitako ko. Zavatr'olona ohatrany lesy dia asiana resaka. Ary elah zany ange ka mahadinidini-javatra. Haka. Aiza ko araka elah daholo ny fihetsiny rehetra. Ka mba milaza ny zava-misy hitako amin'ny lahy fotsiny aho fa tsy hoe be fandinihana izany kosa ka. Saza be resaka eo elah fa an. Andao letsy any amin'ny lehiben'ny fokontany e. Eny a, dia andraso vetivety aloha aloha hanidy trano aho dia latsika sy elah e. Oay, an? Jeren'lah ange fa ohatran'ny misy dian-javatra eny amin'ny tokotany ireny le ty e. Eny tokoa ry ty. Ireo ve ry ty tsy diana biby? Diana saka ry ty io a. An? An, ary andao andeha fa misy sakan'olona nandehandeha teo letsy io a. Andao ary letsy a. Hum, itsy akaiky kely itsy ange. Tongotsika. Ireo vetivety ihany ka lazain'ny lahy fa lavitra be. Ny biraom-pokontany ange ity fa tsy ny tranony e. Aody ô! Mandrosoa e! Mandrosoa! Manahoana ianao Prezida? Manahoana tompoko ô? Salama tsara e! Ka mahazahoa toerana ary? Ah, misaotra tompoko. Ie, ka ento ary ny dinidinikareo e! Efa nolazain'ny vadiko ahy ihany omaly fa tonga tany an-trano nareo saingy tsy tao aho e. Mbola nitondra vokatra kely tany an-tsena aho mantsy dia taraiky ka izay no ialana tsiny aminareo. Ah, tsisy tsiny e. Ah. Izany hoe tonga mampilaza aminao izay fa izay indray izany no handimby toerana an'ireo dokotera teo aloha e. Ah, iraka avy any amin'ny fanjakana. Lasa, reto. Reto ny taratasy manamarina an'izany. Radio Don Bosco. Aiza hoe? Mhm. Dokotera Fano, Dokotera Franck. Mhm. Aiza kely hoe ny kara-panondronareo azafady indrindra dokotera? Ah, tsisy fady ka. An. Eh, tiany anah tompoko. Dia tiany anah président. Ay, misaotra e. Misy kely ilako azy mantsy. Mhm. Mhm. Aha, zay ka. Mazava tsara. Reto amin'izay ny kara-panondronareo dia omeko fanamarinam-ponenana nareo, amin'izay mantsy fantatry ny olona tsara hoe mponina ety nareo. Eh, vita reto ka. Indro ary e. Dia mankasitraka anao Prezida. Misaotra Prezida. Eh, dia hangata-dalana angamba aloha zaiko. Ndry, andeha sahady ve? Ka tsy aleo ve aloha handroso any an-trano e? Aleo amin'ny manaraka Prezida marina. Ndao mandroso any an-trano fa inona ary ity? Andraso fa hanidy birao fotsiny aho dia handeha isika e! Nareo koa anie no tena nandrasako teto androany e! Hay ve ka sao dia ampianary anao hanidy an'ireto e! An? Aa, ok izao e! Zavatra izay anie dia vita e! Ka andao ary e! Andao Président! Ie. Ka mandrosoa ry dokotera isany a. Ah, eny président. Dia mipetrapetraha ary e. Ary mba ajanony amin'izay aloha ity président président nareo ity fa ataovy hoe ingahy Rafidy fotsiny e. Na hoe Rafidy fotsiny fa tsisy olana e. Ka tsy ohatry ny hafahafa be ve izany e? Hum. Ka naninona an'izany ary ohatry ny hanalasala ko. Aha, za anie ry zareo lahy tsy hoe filoham-pirenena ka atao hoe prezida zany e. Ka rehefa prezida dia prezida fa tsy misy hoe filoham-pirenena izany e. Zay koa aloha tonga dia antsoy hoe Fano sy Franck fotsiny fa aza atao an'izany hoe dokotera dokotera izany intsony ka. Eny ary e, raikitra izany. Ka andraso aloha hijery izay masaka ao fa lozako nareo an. Eny prezida. Fa hono hoa nareo roa lahy ve misotro kafe? Tena tsy misotro zay ko. Ohatra e. Eny e. Fa mino kosa angamba fa misotro dite nareo a. Sa. Raha izay indray aloha dia tena misotro tsara ka, tena misotro mihitsy. Eny ary e. Zay aho dia tonga ka. Ndreto ary e. Reo koa ny mofo gasy hihinanana azy dia misy vomanga ihany koa reo e. Dia mirary anareo hahazo tomany e. Ary ianao nga tsy mba hihinana ka? Aa, efa teo aho fa ataovy e, ataovy a, ataovy, ataovy. Ary tena mamy kosa izany mofo gasy aty izany a! Fa aiza no misy an'itony e? Aa, tsy lavitra ka, atsy avaratra atsy. Ao misy tsena ao dia mivarotra an'ireny ry zareo ao ko. Hay any an-tsena? Ie. Andeha mba ho any izay rehefa avy eo ko. Eny ho'a lesy ko. Fa hono aloha e, lasa aiza daholo ny olona ato aminareo no ohatry ny ianao irery no ato an? Ee, mbola lasa nanondraka vao maraina raha vao vadiko. Hay! Izay mivady ihany no mipetraka ato miampy an'izay kiala kely mpanampy izay. Mbola misy boay kely izay koa Radio Dondro. fa izy indray amin'ny 9 ora vao avy eo. Fa zao an, aty nareo ry lahy misakafo atoandro ah. Fama, efa mba nodinina tsara ve aloha ny any ambany any e? Efa nodiko tsara letsy ny any a. Efa hatory angaha ka? Ee, fa inona anefa no nahavariana an'lah tany ambadika tany ka? Aa, mbola variana nandinika ny efitra rehetra aho letsy e. Hay le ty ka tena be efitra be ty trano ty e. Aa, mikisany aloha lah atoriako fa sss. Oay marina, vantany vao nidaboka fano dia efa renoka sahady. Sss. Za tonga aloha teto indray ty no mbola tsy mahita toriko. Hum, aleo aloha hiezaka hitady torimaso ihany fa tsy. Radio Don Bosco. Oay, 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 oay. Inona koa izany zavatra maneno izany e? Ary ohatry ny misy feon-javatra mandehandeha anie izany e. Misahotaka mihitsy izy izany. Marina izany raha tsy eo an-tokotany eo. Tena ao an-tokotany mihitsy izany ka. Andraso, andraso jereko eto am-baravarankely eto. Indray akaiko fa inona daholo ireo biby be dia be ao an-tokotany ireo? Oay marina. Ohatra e, dia ireny ambony ireny koa toa misy misidintsidina. Fa inona ary ireo e? Ary, ary toa misy olona eo izany. Sady toa vehivavy. Fa izy io ary inona ary ty ataony e? Ohatra marina. Ary toa miantso an'ireto biby ireto. Tena zay vao mazava. Tena kary sy vorondolo ireo. Loza ty marina fa mpamosavy io. Lasa moa fa notairiko fano. Tiako moa meso. Radio Don Bosco. Fano. Fano. Mivoaza ialahy. Fano. He. Fano. Ah, misy inona letsy ah? Avia ialahy io fa nenina ny torimaso tsisy farany. Avia jereo aminah ange. Avia ialahy eto am-baravarankely eto mijery ah. Aiza? Io moramora ialahy e. Fa inona daholo aty ireo ah? Jereo tsara. Ary iza koa ramatoa lehibe io? Mpamosavy letsy io ah. Aa, mialà amin'izay aloha atoriako ka. Tena tsy tantiko mijery an'ireo sady efa manomboka mivoraka tanteraka ny lohako ah. Mangovitra ny tongotro ah. Tena mpamosavy marina ry teo. Ty fano. Dia ahoana letsy inona no atao ah? Mitady anao inona ialahy ty ka an? An? Hidio haingana io varavarankely io haingana lahy e. Oay. Tena hitantsika marina. Izay ary ny an'lahy, hidio haingana letsy io ah. Toa rakofotra izy roa lahy alina nanaovako azy. Hay izy ireo no tsy hiala eo e! Tsy tamana eo izany ireo. Ny ahy ireny dokotera ireny no tena fahavaloko. Mitady hamono ny fitsaboana nentim-paharazana ataoko ka tsy maintsy esorina. Ody ô! Ody re ry bebe Ralisa a! Oay! Hay ve kala mino e! Mandroso akia! Ka inona zato aton-dry no mandeha salasalan'andro? Mba mitsidika re ry bebe a! Ay! Somary tsy salama ka saika haka fanafody ery amin'ny dokotera ery. Hum! Ie, sady mba te hahita an'izany mpitsabo vaovao izany koa e! Or mino aho. Ho aiza tsara ndry ko? Zany ko! Fa nga nisy ratsy nifanaovana dia mitsipa-doha ny lakan'ny tany e? Fantatry ny riko tsara fa za mpitsabo eto, ka inona indray no mbola ankanesana any? Hum, tsy vitanao izany ry bebe a! Hum, zay fa lasa aloha. Ah, manaraka Radio Don Bosco. Mino! Or kala mino a! Miverena aloha e! Oay, lasa ihany kala ratsy iny. Hum, tena mahatezitra ahy mihitsy izao ka! Mandrosoa manaraka e. Manahoana ianao dokotera? Dokotera Fano mademoiselle. Ha, mba manja koa izany tovovavy izany. Radio Don Bosco. Hein, ka hono hoe inona no manjo anao ry tovovavy? Mikohaka sady manafy aho dokotera. Ay, eny e. Aretina mpahazo ny olona mihitsy izany amin'izao vanim-potoana izao nefa raha tovovavy kanto ohatranao izao ohatran'ny tsy dia mampino ihany e. Ianao koa moa izany dia manao izay hampitsoaka ahy eo. Hitanao izany e. Hay ianao tsy marary akory matoa mahavita mitsokako. Hein, vazivazy izany. Ao aloha fa tsapaina ny hafananao ary. Oh, somary miakatra kely a. Ao hoe jerena ny tosi-drà. Tena marary marina matoa ohatr'izao ny tension-nao. Ao aloha tiliana mihitsy ny rànao e. Izany hoe somary ho tsindromiko amin'ity ny tananao hakana rà. Zay ihany ka. Zay, zay. Marary be izy izany. Raso. Ity misy vovohana ajanonanao ny rànao io aloha. Za aloha hanoratra sy hijery ny fanafodinao ka reto ary ny fanafodinao e. Radio Don Bosco. Tia hohanina ray amin'ny maraina, dia ray hariva, dia ray atoandro izany. Dia ireto koa toraka izany fa ity indray roa isaky ny mihinana. Azonao? Fa ny maraina sy hariva no mihinana azy aloha e. Dia aza adino manao voky tsara alohan'ny hihinanana an'ireo a. Eny dokotera. Hatray saika adinoko. Misotroa rano betsaka sady matetika mihitsy. Eny ary e. Izay ary aloha dokotera fa aleo za handeha. Mandra-pihaona. Eny ary e. Oay, saika adinoko, iza moa ny anaranao? I Mino tompoko. Ah, faly mahafantatra an'i Mino. Dia miverena aty rehefa sitrana e. Mahafatifaty izany ratovovavy. Radio Don Bosco. Oty re ry bebe a! Mandrosoa re ry kala Mino a! Ndry! Fa toa niverina sa aty ianao? Angaha tsy tany amin'ny dokotera indray ka? Tany aho ka! Hay! Vao avy tany mihitsy izaho io. Fa sariaka sy mahay mandray olona ry bebe ilay dokotera ao a! Ndry koa ba be resaka eo fotsiny tsy. Ary andeha ho aiza ity bebe no toa mitondra famaky kely? Aha, andeha hifakota ihany ary itsy a. Hay! Dia aleo aho izany andeko. Ianao izany andeha haka kitay? Radio Don Bosco. Ndriko e. Zafikely tsy mankatò ray aman-dreny tsy. Hatrizay mba teo ty any nitsabo tena raha marary. Izao tika mahita azy hoe ho an'ny dokotera. Tsy. Dry, f'inona koa ty mampisiotsiaka ny dokotera Fano hono ka? Eh, tonga letsy ny fanomezana sarobidy a. Hmm? Fa fanomezana sarobidy ahoana ka? I Mino letsy ry Franky a. I Mino? Ino a? Iza ry ty zany a? Radio Don Bosco. Tonga tao amiko amin'ny queue iny fa iza indray ary hozy izy ialahy ka. Hay le sipa manja be iny. Dia maninona ka? Sa eh. Eh, tsy mbola tonga amin'izany aloha ny resaka e. Asako. Nefa mbola ho avy amin'izany ihany e. Ah, adinoko tokoa ny nanontany ny numéro-ny. Ny sipa aty ambanivohitra koa ve lesy dia hisy hampiasa phone fa ialahy koa dia tsy. Ah, iza no mahita raha manana ihany izy letsy e. Dia tiako tsy. Nefa tokony nanontaniako koa aloha ny tranony e. Dia nasaiko miverina ihany izy rehefa sitrana ka asa aloha e! Izany koa ve lesy dia mba hisy a! Raha tsy hoe sanatria marary indray nga izy ko! Oy, mangina aloha lahy fa ty tany ty ramatoa Raliza e! Ento lesy ô! Mitsakasakana ve ry izy roalahy? Eh, io! Makamaka rivotra ety e! Ary dry, maka kitay nga ianao izany? Ie, mba mitsiditsindrika ety e! Fa hono an, raha tsy mahadiso. Eny tompoko. Nandalo tao aminareo angaha ilay zafikeliko iny? Zafikelinao iza ka? Eny. Kala mino e. Hay. Eh, nilaza ho marary izy dia hoe haka fanafody hono e. Hay ve madame. Radio Don Bosco. Nga zafikelinao izy iny ka? Ie, zanaky ny zanako lahimatoa iny. Ie, mipetraka ery Andafavaratra ery zareo e. Hay ve? Hay ve zafikelinao izy iny ka? Ary ianao hoa toa tsy ahitanteny mihitsy e. Ah ka variana nihaino ny resakareo kosa ko. Hay ve? Ah, aoka hilaozako aloha nareo ka. Eh. Hiaka kely aho aloha. Ndao ary. Ihany e. Ndao. Oh le ty ry Franck e. Inona no mahavariana an'lahy a? Ka. Fa Inona lesy e? Ohatry ny hafahafa anie ny fijerin-dRaliza antsika teo. Hafahafa ahoana koa letsy e? Io indray ialahy sy ny rediredin'lah. Ohatry ny maso feno fankahalana izany ny fijeriny an! Iny ve letsy ry Franck tsy ho mpamosavy? Inona tsara lty ty lazain'lah ty ry Franck a? Mpamosavy lety. Ialahy ve adala e? Aa! Aza dia miteniteny foana letsy a! Radio Don Bosco. Andao hiala eto amin'izay fa manjary mivadika matahotra aho amin'ny tenin'lah ka. Misy dididinika izay hoa tiako atao aminareo mirahalahy e. Izay no antony nampanantsoiko anareo io. Zay an, ka alefaso ary ny resaka ao fa miheno izay e. Miheno izay e. Ie, hono ary izy mirahalahy. Mba betsaka ihany ve ny olona tonga ao aminareo ao? Marary izany e? Ah, maromaro ihany aloha ny tonga ao e. Na tsy marary aza, ah, misy tonga mihitsy manamarina ny fahasalamany. Ohatra hoe mijery ny tosi-drany, na ny fitiliana, sy ny sisa sy ny sisa e. Hum, hay va re e! Lazaiko aminao aza ange Ramatoa Raliza fa na ny olona tsy zatra makany amin'ny hopitaly aza ange izao tonga ao aminay ao daholo e! Hum, mahagaga izany. Ka raha araka ny filazan'ny olona hono dia toa hoe lasa nihevitsy kely mihitsy ny olona makeny amin'izany olona ohatran'ny hoe mitsabo nentim-paharazana izany. Ka ny henoko koa aza dia toa hoe olona tena mpilalao ody hono io olona io ka. Ary misy milaza aza fa Mpamosavy mihitsy hono io olona io ka! Dia tsy sahy mankany ny olona satria matahotra ny hamosaviany kosa e! Oadray marina! Huh! Kanefa dia lazaiko aminareo roalahy a! Eh? Fa tena ilaina ny fitsaboana nentim-paharazana. Tsy misy mankany amin'ny hopitaly izany ny olona fa eny fotsiny dia mahasitrana azy. Fa, fa ahoana ka? Hazavao azafady fa tena tsy azonay. Izany koa ve dia tsy ho azonareo e! Hazavao mihitsy ary aloha e! Ny olona tsy te handany vola any amin'ny dokotera izany. Ny anareo anie ny marary takiana vola be vao tsaboina e! Aa, tapahako kely aloha ny teninao ramatoa. Fa ahoana? Tsy manao an'izany manambaka vahoaka izany raha zay aloha e! Raha ny fizaham-pahasalamana na ny consultation aloha dia maimaim-poana e! Fa ny fanafody kosa tsy maintsy vidiana satria fanafody mbola hafarana avy any ivelany ange ireny fanafody ireny e! Humm! Tsy misy ohatran'ny gasigasy ihany ny tsara ry izy roalahy a! Reny no azon'olona antoka fa tsy ahitana kolikoly. Ah, fa mampidi-doza ireny ramatoa a! Nga tsy loza raha tsy voatandrina ange ny zavatra atao e! Hein? Ka ny tsy ny fanafody omenareo ary no tena mampidi-doza! Raha vao diso fatra dia vao maika mankarary. Tena mahasosotra koa ny resaka amin'ity ramatoa ity ka! Miaro be ny mpanao fitsaboana nentim-paharazana ireny mihitsy izy. Mety itony angamba no anisan'ny mankeny amin'ireny mpitsabo ireny. Jereo fa na ny ato an-tranony aza dia feno tapa-kazo sy hodi-javatra isan-karazany ireny ko. Fa mahagaga izany hoe lasa mirona any aminareo any avokoa ny mponina eto anie e! Ka mahatsapa izy izany hoe tena ilaina izany hopitaly izany e! Na ianao koa aza ange mba ampirisihanay mba tsy dia ho sodoka amin'ireny e! Sanatria anie izay izany. Tsy fantany. Radio Don Bosco. Izany no izy e! Be vava ratsy eto reto dokotera reto. Fa hono azafady raha tsy madiosy e. Ianao irery ve no mipetraka ato? Ohatran'ny mbola tsy nahita olon-kafa afa-tsy ianao aho mantsy tatoko. Ah, izaho irery ny ato ka. Ny zanako rehetra efa manambady avokoa. Ny vadiko efa ela no maty e. I Mino kely zafikeliko izao no matetika mandalo eto mba mitsiditsidika eto e. Eto koa moa Mino ka zafikelinao. Ohatry ny tena mahafinaritra kosa aloha iny zafinao iny ry ramatoa. Tsotra sady sariaka izy. Tovovavin' ambanivohitra ve dia ho sariaka ry Dokotera Fano a! Radio Don Bosco. Ireny ve dia ho tsara noho ny any an-drenivohitra e! Hoy ianao, kanefa dia lazaiko aminao tsara fa tena kanto sy lafatra sy mino raha hoe oharina amin'ny voalazanao teo. Hum, resaka anie anao ka ato. Aa, tena marina izany ka. Lazaiko marina aminao tsara fa raha iny ny hoe mihaingo kely sy manara-damaody a! Hum! Angamba dia izy ny Miss Monde. Dray-dray-dray-dray-dray-dray! Tsy tiako manao an'izany ny zanako a! Ohatry. Fandrosoana! Mba ahitana izany. Aleo ohatran'izao ihany. Azafady re olona, ok izay ilay resaka fa tena lehibe hoa ka. Aa, aleo aloha izay hamonjy fodiana fa hariva izany andro izany e. Sady izay koa mbola misy dia aleha rahampitso. Izay fa dia mandra-pihaona ary e. Aoly ty fano efa vonona ve ialahy fa taraiky anie tsika e! Mbola aiza lty ty lalana? Tsika anie lty ka andeha tongotra fa mba haingana e! Efa vonona lesy fa andao andeha. Ialahy koa dia efa dodona ohatry ireny iny ireny. Osy! Ô ry ty! Ary tena be olona kay mandeha amin'ity lalana ity izany a. Andeha hivarotra vokatra izao ireo a. Eny, izay mihitsy. Oay, fa tsy mino ve lesy iny tazako eny alohantsika iny e? Ee, tena izy iny. Dia ahoana ka? Dia maninona? Enjehina ve sa ahoana aloha? Inona no. Aleo enjehina mihitsy letsy fa tsy. Fa mba mahery mandeha koa izy izany a. Zao izy tsy mbola tratrantsika ihany. Ah. Ndao rangahy hazakazahana mihitsy. Inona ary ndao ary. Dray mamy. Zay. Manao ahoana mino? Oay! Dokotera Fano sy Dokotera Frank. Radio Don Bosco. Salama tsara fa andeha ho aiza izy izany? Sa andeha hiantsena? Eh, mba andeha hijery an'izany tsena ao amin'ny renivohitry ny distrika izany e. Oay kosa. Ie, ary andeha hivarotra vokatra angaha izany izy no tena mavesatra ko. Ee, mba hivarobarotra kely any aloha e. Ka sao dia tokony hampiana ary aloha ianao hitondra an'ireto entana ireto e. Aleo mba hoentiko ny sasany. Sii, ianao koa izany dia efa mahatsikaiky. Ao mba hoentiko ko. Ianao ve nitondra an'ireto? Ny akanjonao madio be iny ve dia ho lotoina amin'ireto? Aa, ok izao ihany ka. Mba sarotra ampiana koa mino izany ka. Ka mba te hanampy azy ny olona dia lavina. Efa hoe tsy mety ho hafa ianao koa. Ary tena mahery mandeha mihitsy ange mademoiselle Mino izany e. Mila tsy ho araka mihitsy marina ko. Hita letsy. Ka nareo tsy zatra mandeha tongotra tsinona ko. Nenareo fiara foana. Hitako mijaly mihitsy nareo manenjika anah. Tena matanjaka mihitsy ianao ty ka. Sady efa miloso midinina fa tsy mety reraka ko. Ka efa zatra re e. Ary tena mijaikojaiko mihitsy ange dokotera Fano izany e. Ka ianao tsinona mahery mandeha be ko. Mila tsy ho araka mihitsy ange e. Ka ahoana izany raha hoe hitondra entana teo nareo Radio ka? Don Bosco. Tsy vao mainka valaka? Marina kosa aloha izany ry Mino, tena marina izany ko. Ary tokony nitaingina sarety niaraka tamin'i Dada ange nareo izany nankaty e. Ah, sarety? Ieko. Fa angaha nareo nitondra sarety nankaty ka? Dia, dia aiza? Eny hoa. Tsy efa tonga any izay? Eh. Efa tamin'ny 3 maraina ange ry zareo no nandeha e. Eh, nareo koa nge tsy mba niteny mialoha dia niaraka taminy e. Ka tsy ahasosotra be koa ve izany hoe hitaingin-tsarety? Maninona? Ah, za aloha ohatran'ny tsy tia an'izany ako. Sady mitaingina an'ireny ve tsy kitoatoana be e? Tena, ah, tena mila tsy ho araka intsony ny dianao ry Mino ka, marina e. Izany ve? Eh, ah, aleo aloha haka aina kely hisotro rano ka. Tena main'ny hetaheta ny vavako. Ka fa maninona koa moa nefa izany nareo raha miandry taxi-brousse sendra mandalo vao maka aty e? Fa angaha misy taxi-brousse mandalo eny aty ry Mino? Raha amin'izao fahavaratra izao dia vitsy no misy tonga aty. Ratsy manko ny lalana fa rehefa maitany foana ihany vao hoe tena misy tonga aty. Hay ve? Dai vao azoko ny raha vao nisotro an'iny rano iny. Tena reraka letsy a. Ah, ry Mino a. Ahoana izay? Sao dia tokony handeha ary ianao io ka hiandry anay fotsiny eto ve ko? Sao dia tsy ho lafo eo koa ireny vokatra entinao ireny ka ah, mandehana ka any an-tsena re mihaona e. Marina mihitsy izany ry Mino a. Mandehana sao dia sasa-miandry any ny rainao. Ho folo any ny masony hijery anao. Any mihaona e. Ay, izay izany. Aleo izay mihitsy e. Dia handeha aho izany. Oay, fa zao a. Mba misakatsakana ihany aloha fiara izay hitanareo sendra mba mandalo na hoe moto na bisikileta koa aza e. Izy ve tsy hitondra anareo eo? Radio Don Bosco. Tena loza letsy fa tratra alina tsika androany marina. Tena henjana be Rafano a! Aiza ka aty amin'ny renivohitry ny distrika no misy toerana andraisan-karama misy sy. Tsika sy elah koa nge tsy mitondra fiara ko. Fiara inona koa moa no afaka amin'izao lalana izao letsy a! Fotaka be mandrevo io aminah dia ahoana? Ere lesy ny dira fraka. Efa hitazako mipotro ihany koa ny tanàna. Ah! Fano a! Hein? Tazan'lah ve ilay zavatra nanapaka ny lalantsika teo? Tazako iny fa mijanona aloha e. Oay! Hein? Inona ilay zavatra nisafo nisafo ny lohako teo ity? Eh, inona daholo ity reto biby be dia be manodidina antsika ireto a? Ya. Eh, eh, loza ity fa kary reto marina. Ah, eno a, inona re ity ry lanitro a? Fano. Ahoana letsy a? Ny olona ity no dodohako a. Tena misimisy mpamosavy angamba ndretsika. Ah, Izay ny an'lah. Maninona dia mandeha hariva e? Radio Don Bosco. Fantatrareo ka fa efa amin'ny 12 latsaka fahefa alina izao. Fona re tompoko. Fony e. Tsy misy resaka e. Mba aloha aloha haingana ry tia. Valo re. Aza dia. Aza atao soavaly ohatr'izao re tompoko. Atao soavaly? Mandeha zao na saika atao. Any! Aa, ka efa nanao ahoana izay nareo mirahalahy? Ay, efa mba azoazo ihany aloha e. Fa ao amin'ny lamosiko koa no tena mbola marary ko. Radio Na izany aza efa mba somary efa mitsangana ihany aloha. Hum, Dokotera Frank ty tena mbola tsy mahatsiaro tena ko. Ka tena voa mafy izy io ko. Ny lohaliny io tena mbola maratra be. Reraka mafy mihitsy angamba izy io. Zay mihitsy nitsanganako hitsabo azy fa tena tsy araky ny mpitsabo mpanampy intsony izy ity ko. Aa, na izany aza aza manao vizana be a. Andeha vetivety aho aloha fa mivezivezy eo ihany e. Eh, miandalana ianao ry Ngarafidy a. Eh, dia misaotra e. Ah. Aleo aloha hijery fanafody eo amin'ny hopitaly vetivety fa tsy... Nefa ilozako irery ato an-trano ato ve Frank? Aleo rangahy mitsirika kely vetivety e. Hidiana avy aty ivelany trano. Zay. Tena manomboka miverina indray ny laza ratsin'ny tanàna hoe misy mpamosavy e. Radio Don Bosco. Tena henjana ny nahazo azy roalahy ireny ko. Tena mila mandray fanapahan-kevitra haingana mihitsy aho fa raha izao no mitohy, tena tsy ho tamana eto indray ireto dokotera ireto marina. Kay kay marina ah! Marary mafy izany lamosiko izany ka! Ary ary toa ato an-trano aho izany e! Ah! Ary lasa aiza koa ary fanina toa tsy ato e! Ah! Andraso hoe aloha antsoina! Fano a! Fano a! Fano a! Tena tsy ato angamba le riaka! Ary ohatra e! Vakana inona koa ity e? Taiza no nahazoako an'ity? Tsy manana vakana ohatran'ity aho ka. Sady za angaha moa manao zavatra amin'ny tenda ohatran'itony koa e. Inona ary itony? Dia ahoana no nahatonga an'ity aty ka? Ay, ha, zay vao azoko. Tena mety an'le mpamosavy ity. Tena anazy ity ka. Tadidiko tsara fa nanao vakana ilay olona. Hum, dia miainga amin'ity vakana ity izany no ahafantarana ny marina. Aha, ary aloha ity afenina tsara fa sao dia misy mahita. Tsy ataoko fantatra iza n'iza ity, eny fa na dia dokotera Fano aza ka. Ah, ay, efa taitra ialahy? Ah, fa taiza koa ialahy ity e? Ah, ka mbola naka fanafody tany amin'ny hopitaly letsy aloha ry Frank a. Ah, ndraso vetivety aloha hijery an'izay mandondona izay. Ay ve ramatoa Ralizy e, mandroso ianao? Ay, ka manao ahoana nareo aty? Zao e. Manao ahoana izany nareo tsy salama izany? Za aloha efa tsy dia maninona fa i Franck io zao tena mbola voa mafy ko. Ooh, tena mampalahelo. Ohatra e. Dia mirary fahasalamana ho anareo re izany e. Tena hitako voa mafy mihitsy ilay dokotera Franck. Mbola aiza anefa no hanjo an'ireny e. Mbola vao manomboka ity hoy kaina. Radio Don Bosco. Oay, ary tena feno olona be kay ity. Tena taraiky tsika ko. Efa manomboka ny match. Azafady kely mba somary mikisaha kely fa manjary tsy mahita aho e. Nareo koa no te ho taraiky ihany ko. Oay, fa tsy olona efa hitako ve ianao? Izay vao tadidiko. I Mademoiselle mino ianao e? Ie, fa tsy dokotera Fano ianao? Dray. Hitako ihany ianao marina. Ka ahoana? Efa sitrana? Efa e. Radio Don Bosco. Dray kosa e. Dia tsy nandalo akory izy nilaza hoe sitrana aho dokotera Fano a. Mampime ahy koa ity ianao ity ka. Ary zato namanao aho toa tsy miteny mihitsy e. Ah, io izany mihitsy e, ohatr'izao mihitsy izy io. Aiza kosa lesy fa variana mijery baolina ah, hijery baolina anie ity no aleha aty e. Zany a, fa zao ry Mino a, rehefa avy eo andraso kely fa misy resaka tiako atao amin-dry e, zany a. Resaka inona izany? Nga tsy vita eto? Ah, k'efa hoe aleo rehefa mirava hoa ny baolina. Ary mba mifantoha amin'izay ity fa inona ary ireto ataonareo ireto? Marina tokoa izany e. Oadray marina. Fa inona koa reto ataon'ireto mpijery ireto toa mitady hifampikasi-tanana? Eh, izao mihitsy ny anah le tsy tiako mijery baolina. Tsy mahataty resy indray ry zareo avy any andafy atsimo. Tena loza ity fa tena misy fifampikasihan-tanana be mihitsy ange. Tena Eh! tonga izany. Milamina nareo fa inona ary ty ataonareo ty e? Miangavy anareo carte mobile hanasaraka an'ireo haingana. Tena misy olona efa maratra be ireny. Aleo aloha hanantona ny dokotera hanaraka an'ireo any amin'ny CSB. Dokotera! Radio Don Bosco. Ao aloha mba entina any amin'ny hopitaly haingana ireto olona maratra be ireto e. Tena henjana ity ry Ngarafidiko, marina moa. Aa, nga hita e. Zao ny baolina ambanivohitra, samy tsy manaiky ho resy. Zao inona fa tsy ady ny hafarany? Nalozako. Eh, dokotera, dia ahoana izany ilay zavatra saika ho lazainao ahy ry dokotera Fanja? Tena aleo aloha manaraka ry Nina. Tena mbola sahirana amin'ireto olona ireto ako. Aleo fa mifanao fotoana fotsiny tsika e. Sa ahoana? Eny ary ko. Radio Don Bosco. Aiza ihany koa ary Dmine mbola tsy tazako e. Ah, iny kosa iny ka. Androany manambarako ny akipako ny fitiavako anao ry Neny kely. Eh, manahoana dokotera? Miala tsiny fa taraiky be ahy. Vao avy tany an-tsaha io mantsy. Ah, tsy maninona izany e. Ka zao ry Mino a. Ianao io ve efa manana olon-tiana ka? Sipa ve? Ee. Ah, tena mbola tsy manana an'izany aho. Marina ve? Ee. Ka mety amin-dry ary ve raha hoe mba za no hiaraka amin-dry voalohany e? Tian-dry aho mantsy e. Dokotera Fano a! An? Radio Tsy nampoiziko. Inona no tsy nampoizin-dry e? Aa, ary azo antsoina amin'izany dokotera izany fa tsy hoe fano fotsiny dia vita e. Tena tampoka be ange ilay izy dokotera e. Oay, fano mantsy e. Aa, ka za anie tsy niteny hoe valio izao dia izao e. Izany hoe mety fotoana hieritreretanao ihany ianao ka. Izay mihitsy no tena tiako hotenenina. Mangataka herinandro aminao aho mba handinihako lalina. Tsy maninona ka. Andrasako foana izany e. Izay aloha fa handeha aho, sao dia hariva aty. Inona? Mandra-peo ny faly. Andraso kely aloha e, andraso kely aloha. Afaka manoroka anao ve aho aloha? Tsy mety izany ry Fano a! Za aza mbola tsy fantatra raha hanaiky anao na tsia ka hanoroka anao sahady. Ka na mba eo amin'ny takolako aza ange Ao Kirimina. Eo indray ariko. Misaotra Kirimina. Zay fa lasa fa hariva be ka. Radio Don Bosco. Kanto tena kanto. Oay, za koa ty dia variana eto. Aleo handeha amin'izay ka. Tena efa hariva be izany andro izany. Aleo mandeha malakilaky sao dia tratra alina aty ka. Ary efa ela niany nge izany andehanako izay fa ohatran'ny tsy mbola afaka amin'ity alakin'iny ity ah. Aleo miroso ihany aloha ka. Radio Don Bosco. Tena mbola tsy afaka foana. Dia ahoana ary e? Inona no atao? Ah, firy aloha izao e? Andraso hoe veloma ny telefaonina hijerena ora. Hay efa 8 latsaka 5 alina akaiko. Efa naharitra adiny roa sasany nge izany nivezivezeko tato satria tamin'ny 5 ora sasany mino nandeha. Tsy azoko hoe ahoana ary izy no tsy verika? Sa hoe efa tompon-tanàna dia mahita lalana? Ny fahadisoako nge dia ny tsy nanarahako azy e. Tokony mba niaraka taminy aho. Za ohatry ny voan'ny Rabedonaka teo izany ko. Radio Don Bosco. Tena henjana ity marina. Ah, tena ohatran'ny te hatory mafy aho izany ka. Tena ah, aleo midaraboka eto mihitsy ka. Fa aiza ihany koa ary ty Fano no mbola tsy tonga foana e? Tena efa amin'ny 8 ora alina anie izao e, fa ahoana ary izany e? Radio Don Bosco. Fa aiza ary izany? Ohatry ny eto ambony bozaka. Ahoana koa izao e? Ay! Oka fa zay vao tsaroako. Tena resy tory teto aho marina. Mangatsiaka zany ka. Ndraso hoe jereko raha firy izao. Oay! Tena amin'ny 11 sasany alina. An! Hiala eto haingana ka. Aleo fa hitsiko miankandrefana any rangahy ty lalana ty a! Zay. Zay aho vao tafavoaka tao. Ah! Ah! Feo an'inona koa zany reko zany? Tena loza marina, misy mpamosavy ianao. Vorondolo sokary no hitako ireny. Mivoraka be ny lohako. Inona no ataoko e? Ah, raso. Aleo haingana aloha. Radio Don Bosco. Fihinana dia mbola misy herika. Ay, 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 ay. Loza marina. Ay, tena latsaka ato anaty lavaka akaiky. Ay, ay, marary ny tongotro. Ay. Tena tsy mba hody angamba faniko a. Aiza ka efa amin'ny 11 ora sy sasany alina izao ko. Ary sao dia mba nisy zavatra nanjo azy kosa ary e? Aza hitako taitaitay poapoa, aza misy anie izany. Hum, fa tamin'ny vao maraina io io andro io dia handeha ho any amin'ny ingahy Rafidy filoham-pokontany aho hilaza ny zavatra misy fa tena tsy lasa kosa izao ka. Dia izany sy izany ny ngarafily ny zava-nitranga. Hatramin'izao mbola tsy nody dokotera Faniko. Ah, mahagaga izany. Tena raharako. Olon-dehibe iny ve dia hoe tsy hita fotsiny tsotr'izao? Misy zavatra tsy milamina ao fa tsy maintsy handray andraikitra mihitsy izay fa tsy lasa intsony ity ka. Ie, dia misaotra indrindra ny amin'izany ry Ngarafidy a, misaotra betsaka e. Ah, ah, tsy misy tokony hisaorana izany e. Ka ndao ary aloha tonga dia ho any aminao. Andraso haka bisikileta vetivety aho aloha a. Efa tena malaza ratsy amin'ny resaka mpamosavy ity mihitsy ity tanàna ity ve i Ngarafidy sa? Ah, nga hita ry se fa ny tany no tsy lozana adala. Efa miezaka ihany manarina tsikelikely mampiditra an-tsekoly ny ankizy, eo ihany koa ny fiangonana isanisany mba samy mba miezaka e. Hum, adray. Haingana koa tsika izany mandeha bisikileta ko. Dray marina. Fa tsy fany ve io tazako mitakoko eo tokonana io e? Tena izy io ka, tena izy io Ngarafidy a! Ie, eny tokoa. Radio Don Bosco. Fa ahoana izao e? Fa ahoana izao ry Fano a? Taiza ialahy alina a? Tena henjana be ny nahazo ahy fa aa. Voay aloha ny trano dia ao no hitantarako anareo ny nanjo ahy e. Haingana ary e! Midira ary e! Mandrosoa ry Ingahy Rafidy a, mandrosoa e! Ie, misaotra e! Ka misy sakafo ve aloha hohanina fa tena noana ange za zany e! Dia mba anaovy rano mafana koa aho hosotroiko azafady e! Andraso vetivety ary aloha lesy e! Zay. Reto ny sakafon'lah efa vonona tao ka. Eo Ingahy Rafidy a! Eo mba eo mba miara-komana eto tsika e, hein! Eo mba miara-komana eto. Tena ok izay re a! Za koa anie efa nihinana tany an-trano sady efa liana te hihaino ny zava-nanjo an'i Setandry fano e! Ka dia tsy handray kely akory ve izany ianao ry Ingahy Rafidy a? Ah, ah, tena ok re marina e! Fa mazotoa many e, mazotoa! Fa mba tantarao amin'izay ara ny antony tsy nodian'i lalina ry Fano a! Dia sady any ihany ny sakafon'i. Radio Don Bosco. Ka henoy tsara ary e. Dia izany izany ry zareo no nanjo ahy tany e. Raha tsy nisy an'ilay lavaka aloha dia angamba efa nisoavalindrina eny totany indray aho. Loza lesy izany. Henjana izany. Henjana aho. Fa hono hoa, lavaka aiza aloha izany lavaka izany ka? Le vao miala kely ny alakin'iny io e. Dry, hay ve io e? Hum, io. Efa ela io lavaka io no tao. Lavaka famandrihana biby dia natao sakafo izy io fahiny fahagola tany e. Radio Don Bosco. Fa tena lalina aloha le izy e. Ie. Saika tsy tafavoaka tao nge aho. Efa niandry hadiva haraina mantsy vao nivoaka tao ko. Ary tena mahery vintana ilay fano iny a. Tena navoatan'ilay lavaka be teo iny izy marina. Hum. Tsy maintsy miezaka mafy aho amin'ny sisa fa sao hifoterana io. Ny zafikeliko no mba ianarana adalaina. Tsy mety izany e. Ttsy. Radio Don Bosco. Fady aminay ny manambady vahiny izany. Tena fady. Fa ny tena mampiasa ny saiko izao dia. Lasa aiza ary ny vakako e? Iza no naka azy? Sa ato ihany fa tsy hitako? Ody ry bebe a! Iza indray koa hatrany manelingelina izany? Bebe ô! Shh! Mandrosoa e! Dry! Fa inona koa ity mahakizitina an'i bebe? Misy inona? Kiala kely ity koa manelingelina. Ataoko maiko ity androany ry Mino. Hono ary Mino? Ahoana izay ry bebe? Inona moa no nataonareo sy dokotera Fany tary Atsinanana tary omaly? Fa angaha hitan'i bebe izay? Kiala kely ity koa. Hitako matoa manontany e! Ka mba miaraka izay ko maninona e? Ô ry Mino a! Tsy ilaiko ndry miaraka amin'iny a! Ka izy ara nitory fitiavana tamiko dia nilaza hoe tia anao hono izy. Inona tsara hoe? Izany e! Tia ahy hono izy. Radio Don Bosco. Dia ahoana no namalian-dry ko azy ka? Hum, dia hoe mbola hieritreritra ako. Nomeny herinandro aho hieritreretana. Tsy mahazo miaraka amin'iny ianao ry Mino a! Lavina avy hatrany izany fangatahana izany. Bebe a! Ka za nge mitady ho tia anazy e! Ka indry ve mahazo teny gasy e! Tsy ekeko zany! Bebe koa zany tena tsy. Sh! Ry bebe Liza koa rangahy tena tsy tiako mihitsy ny fikany a! Tonga dia sakanany fotsiny tsotr'izao tsy hiaraka aminy. Za nefa mitady ho tia azy. Dia inona ny ataoko? Fa aiza mihitsy ary izay vakako izay e! Loza ity marina. Hum. Hum. Ary sao dia mba very tamin'ilay tery avaratra tery ary tamin'ilay nanao soavaly an'i Franck iny. Hum. Ary sao dia mba any Radio Don Bosco. ary. Olo ty ry Fano, inn ty ataon'lah ty e? Inona no antony tsy mampatory an'lah io ka? Ka hay koa ve lah ty mbola tsy matory e? Ka na izaho koa aza tsy mbola mety mahita tory ko. Ah, ka ny ange letsy zavatra hafa no antony tsy mampatory ahy io e. An? Inona ty ry Fano? Hum? Ka tsy mandry mihitsy ange lesy ny saiko mieritreritra ny ho valinteny omen'i Minoa rahampitso e. Hay marina moa rahampitso nanomezan'iny sipiny ny valinteniny amin'lah e. He! Ka mieritreritra aho hoe ho eny ve sa tsia no lazain'ny vavany ko. Hum. Dia mieritrereta eo ary ialahy fa za hatory ka. Ny andro toa efa alina ihany ko. Hum, tafandrimandry letsy ry Franck e. Hum. Za mbola misaintsaina ny ho valinteny eto. Fano a! Radio Don Bosco. Inona ity izany any ambany any izany a? E, Tsy henonao ve izany fa misy manakotrokotroka ange izany varavarambe izany e? Inona ity izany e? Tena mila hivaha mihitsy ange izany varavarana izany e! Fa iza letsy izany e? Aiza moa letsy no nahafantarako an'izany e? Maninona anefa raha anontanian'i Lahanika? E, marina tokoa aloha izany e! Iza ao e? Iza? Iza hoa? Ohatry e! Fa atao mijanona fa fa ahoana ary ka? Ko za ko ary letsy mba gagako, tsy azoko mihitsy a! Hum, ndeha hatory aho ka. Androany izany no andrenesako ny valinteny avy amin'i Mino. Inona re ny havaliko amin'i Fano e? Tia azy aho saingy tia bebe no tsy manaikiko. Ry dada sy mama koa moa vao mainka mamo ho tsapona. Radio Don Bosco. Efa io eny dokotera Fano. Ary tena mari-potoana izy izany a. Manahoana ianao ry dokotera Fano? Nahoana Mino? Efa ela angaha ianao niandry teto? Ah, voaingana teo ny teto ka. Ka avia ary eto akaikiko e. Dia lazao amin'izay ny valin-teninao. Fa ahoana tsara aloha ilay teninao tamin'iny e? Andray kosa ry Mino a! Dia tsy tsaroanao ve ny resako tamin'iny e? Eny e! Aleo fa mbola averiko aminao ary fa tia anao aho ka ahoana ny valin-teninao ry Mino a? Dokotera Fano a! Fano mantsy e! Za koa tia anao saingy. Saingy ahoana e? Aa, aza asiana an'izany saingy izany ry Mino a! Rehefa tia ahy ianao dia. Saingy henoy aloha za e! Ahoana ka an? Misy zavatra tiako hampafantarina anao ity ka asa izay fandraisanao azy. Izao ry Fano ny marina, ray aman-dreniko a, tsy manaiky ny rahantsika satria vahiny nareo. Tsarovy anefa fa tia anao aho saingy mbola tiako koa ny ray aman-dreniko ka aleoko manaja ny teniny. Andray ry Mino, tena tsy nampoiziko izany zavatra nolazainao izany. Miala tsiny ary Fano a. Tena tsy anjara angamba ny antsika. Tsia ry Mino a, tsy rariny izany e. Za nge tia anao e. Efa hoe tsy mety hoa ny fiarahantsika. Oh ry Mino a. Dia izao koa a. Tsy mahazo mifanerasera matetika hono isika. Aa, zay fa lasa fa sao dia hitan'i Bebe eo ndraika. Mino a, Mino a, fa ho aiza sahady ianao e? Andraso aloha aho, Mino. Tena lasa ihany izy marina. Ty, olo ty e, finina ty mahasorena an'lah ty e, efa misy inona ndraika, hono ary fano? Ka ny fiainana letsy finina ndray a. Nangidy tamiko letsy ny zavatra nolazain'i Mino ahy. Hum? Zany e? Inona ny zavatra nolazainy tamin'lah ry ka? Sa nolaviny ny fitiavan'lah io ka? He! Mifanohitra an'izany aza fa tsy eken'ny ray aman-dreny moa ny fiarahanay e. An? Indrindra fa i Bebe Raliza no tena nandà mafy an'izany. Ohatray! Hoe tsy mahazo miaraka amin'ny vahiny izany hono ny olona ety. Tena sarotiny mafy ry zareo amin'izany hono ko. Ah, ka inona moa izany ity fa dia ny mionona no azo atao ah. Ah, eh, io aloha ny sakafo ano, haingana lahy. Ah, tena ohatran'ny tsy hahalatsaka hanina mihitsy aho letsy. Eh, ataovy eo ary ko. Mihidy ny vavoniko. Ah, mahazo Radio tolaka. Don Bosco. Ndry, fa avy aiza k'ary izany ry Mino a? Nisy dia nalehako ry Bebe a! Zay. Hay ve e! Ka mandrosoa ohatrano ary e! Ka mbola maika ary Bebe a! Mbola maika handeha hivarotra-anana e! Hay! Ka mandehana ary raha izany e! Koa raha tsy hitako nareo nifanao fotoana teo ko! Mody lasa aloha ny iray dia avy eo lasa ny iray. Orty ry Fano a! Fa tsy mino ve iny avy tao amin'i Bebe Ralizy iny e! Iny! Ah, aiza letsy izany ry Franck e? Radio Don Bosco. Iny izao, haingana lahy fa efa ho dify ihany. Eny tokoa, tena i Mino marina iny. Fa avy tao amin'ny ramatoa be iny izany izy e? Ka teo an-tokotany fotsiny ry zareo no niresaka ny fahitako azy teo ko. Andeha hivarotra any an-tsena kely hono i Mino raha ny filazany teo ko. Izany ve? Aleo rangaha vonjeko any haingana. Oltia. A? I Bebe Raliza aza io manara-maso be antsika io ka andeha ho aiza ialahy ty e? Hiodina aty ambadiky ny trano aho letsy a! Aa, avelako eo lahy fa lasa aloha ka. Tena lasa ihany lery. Nefa anie vao teo ry zareo no nihaona ka haninona indray e? Vao avy nolaviny mihitsy ary ny fitiavany. Io iny Mino. Mino, hitako ihany ianao. Dre, fa toa ifana? Eh. Fa misy inona? Tsy vao teo akory tsika nihaona. Mino a, ah, te hahita anao fotsiny aho dia izay e. Dokotera Fano a. Ah. Tsy azo tanterahana ho any itsika. Tsy ianao velively no hanambady tambanivohitra ohatran'ahy. Satria nahoana ry Mino a? Ianao nge nilaza fa tia ahy e. Raha hitan'i Bebe na ny ray aman-dreniko angamba izao dia asa izay hanjo ahy. Ah, ka miangavy anao aho mba mandehana re sao dia mba misy mahita eo e. Sa hividianana ianao? Ao fa omeko fotsiny ianao atao laoka. Ah, tsy mila anana ary Mino fa ianao no ilaiko a. Iny ary Bebe ny ianao. Mandehana haingana ho ahy. Ay ka zao nataonareo ety. Fa noko resaka dia mifanafosafo. Ka tsy. Ka tsy inona e. Efa tratry zao nareo ka mbola mitady andainga eo indray. Ah, zao ry Bebe a, miaraka izay ary. Mangina ianao ry Fano a. Tsy miaraka zany kanjo izay ry Bebe fa mitady anadalana ahy fotsiny io a. Ay ka zany ny marina. Ary ianao mihitsy anie izany dokotera no mbola misisika e! Efa tsy tiana mbola mitambezy eo ihany. Manajà tena ianao fa tsy izay olona mahantra sy mavomavo toa anay izao no hitapikiranao eo. Zay ry Mino dia sahanao ny mamitaka ahy nefa ianao nge vao any koa no. Mangina ianao ry Fano a! Tsy tia anao izany aho. Eny e! Aleo handeha raha izany e! Veloma nareo e! Fantatro fa tia ahy Mino saingy matahotra an'i Bebe anie izy dia manova resaka. Hum, rehefa tia ahy fotsiny ianao ry Mino dia efa ampy ahy izay. Tena tsy mahalala fomba mihitsy izany raha olona marina a! Mba dokotera ihany ny tena saingy toa hafahafa saina a! Hitako! Marina mihitsy izany voalazanao izany. Izao ry Mino a! Teneno ahy raha mbola mitady hanadala anao hanaovako azy a! Eny ry Bebe a! Aa, izay fa lasa aho aloha. Malafosa ianao e! Misaotra e! Raha mba fantatrao mantsy ry Bebe fa za koa ange ka tia an'i Fano ary efa voalazako taminy izany saingy noho ny aminareo dia naleoko nampandeferina ny fitiavako e! Tena mampalahelo ahy marina Fano teo ka. Miala tsiny aminao aho ry Fano raha nanao an'ireny aho. Lasa ihany ny saiko hoa amin'ity vakana hitako ity ka. An'iza ary ity e? Mazava ho azy aloha fa vakana mpamosavy ity. Oay! Tena izany miditra izany fa ny marina. Hum. Aleo ampidinina haingana ity zao dia hita mifaneto ka. Ody letsy ry Franck e! Midina letsy fa inona indray ary ity ohatry ny vahiny ity a? Hum. Ah, nahasorena ahy letsy ny zava-niseho tany e. Marina e. Fa angaha dia tena tsy nanaiky mihitsy izy sa? Fantatro letsy fa tia ahy saingy. Hum, oay, lasa aloha, misy miantso ity. Tena ry zareo any am-piasana no miantso ity ity. Allô? Allô? Tena mahalasa saina ahy mihitsy ny nahaverezan'iny vakako iny a. Tena mino mihitsy aho fa any amin'iny Franck Franck iny ilay izy. Tena mety lasan'iny mihitsy ka. Hum. Dia ho avy amin'iny tsy mety raha izany. Aleo aloha asiana fanainga lavitra hiantsoana an'iny aty mihitsy ka. Radio Don Bosco. Tena tsy nahita madinika tamin'ity volo ity mihitsy aho marina ko. Dia aiza nefa no hahita? Ah, ao amin'ny bebe Ralizao no mbola tsy nalehako. Nefa ve dia hisy ao? Hum, tsy tiako koa nefa ny makoko. Aleo rangahy makao fa tsy. Ody ô! Ody ry bebe Ralisa! Mandrosoa e! Mandrosoa! Mandrosoa ry lekely ity a! Manao ahoana ianao ry bebe Ralisa? Edrey, salama tsara ka! Inona izato antony ity? Ka azafady e, Hein. saika mba hanontany aho hoe misy madinika an'ity volo ity ve any aminao? Madinika? Eny oa. Hum, tena tsy misy ato ry Franck a. Fa ohatr'inona anefa ilay vola e? Ya, 5000 ariary ko. Oh, tena tsy misy mihitsy ato e. Zany ve? Ka aleo aho aloha handeha raha izany ko. Ka tsy aleo ve aloha misakafo e? Misy masaka anie ao e. Andraso, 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 ah, vetivety e. Ianao koa ty dia misahirana amiko. Ah, ah, tsy misahirana zany ah. Hmm. Io, io ataovy mivomanga fa io zao no misy ko. Zay. Misaotra e, misaotra betsaka. Mhm. Radio Don Bosco. Fa ary ianao nga tsy hihinana ka. Mhm. Atao fa vao avy eo mihitsy aho teo ko. Tena ohatry ny hafahafa mihitsy koa ny fijerin'ity ramatoa ity ka. Mhm. Jereo fa dinihany tsara ny ataoko. Izay rehetra ataoko arahany maso tsara daholo. Mhm. Mhm. Mbola eo ihany. Ary tena tsy mipi-maso mihitsy izy izany sady amin'izay ohatry ny manetsiketsi-doha izany mihitsy izy indraindray. Tsy mahatsiravina tsy. Ah, na ataoko ihany tsy hiteny fa tena efa diso tafahoatra loatra ny fandinihanao ahy Bebe Ralisa ka. Ndry! Fa inona koa ty mampisafoaka anao ty e? Ka ny ataonao tena mahatsiravina mihitsy, tsy haiko hoe inona no ao an-tsainao ao ko. Ha! Fa le rangahy ty angaha adala? Moramora ihany aloha fa ato an-tranoko anie ianao e! Eh, asy! Ary aleo koa handeha fa tena mahasosotra ka. Eh, mijanona aloha a! Hono hoa, aiza ny vakako nataonao? Ha! Hay ka anao iny vakana iny? He! Kay izany ianao tena mpamosavy mampiroro anay eto? Efa nampoiziko ihany ka! Aiza fotsiny ny vakako no nataonao e? Tsy misy vakanao izany aty Ramatoa Ralisa a! Ary ny tsara ho anao dia vonoinao faty ka! Izany ary ka tazo! Hay! Maty aho! Ary mianatry ny dago a! Hitan'ny tena tsara izany! Oay marina! Fa inona ity tany manatona ity? Tôbôna aiza? Tôbiby lava goavana be! Ary tena mitady hatsampy aty izy izany fa aleo haingana manafo tena fa ah, vonjeo e! Ah! Vonjeo e! Mbola aiza nefa ny azo antena e? Miseho milay tsy. Oay marina! Tena henjana izany marina! Tena saika tsy hitako ny varavarana nivoahana. Ah, aleo hidiana tsara ny trano ka. Zay, ary aleo hoe ho jerena ilay vakana. Ty eto ka. Hay ka. Radio Don Bosco. Raha nisy ty zany, izy zany nanao soavaly aho tamin'le indray mandeha iny. Io anie le efa naposiko e. Mpamosavy mihitsy aho ty bebe Ralisy ty. Aterina any ve ty sa ahoana e? Aa, tsy ateriko an'izany ty ka. Hitako ny hevitra. Aleo ho dorako ty dia ho dorako atsy ambadiky ny trano atsy. Andraso aloha. Zay. Aleo ho may ao sao dia hampidi-doza ka. Zay. Oay, fa maninona izany? Toa ohatran'ny hafahafa be izany. Ary maninona daholo koa ireto ody ireto? Toa midonaka hafahafa izany. Oay. Radio Don Bosco. Tena nirehatra daholo ny ody rehetra ary mananika an-tanana hoe izany e. Hay! Ary tena nidoran'ilay fanaka iny ilay vakana ka aleo miala tato haingana ka. Vonjeo e! Vonjeo! Vonjeo e! Vonjeo e! Oay marina, loza fa may ny tranon'i Bebe Raliza. Zany miantso vonjy zany izy. Tena vao may ilay vakana dia nisy fiantraikany tany amin'ilay Bebe Raliza ilay izy. Aleo aloha tsofina ny sifflet hiantsoana ny fokonolona ka. Aa, fa ahoana re olona? Inona no tena zava-niseho teto e? Oay! Toa i Bebe Ralizy io mitsirara be io. Fa ahoana izao e? Fa ahoana tokoa aloha izao e? Angaha tsy toa zareo olona? Ahoana e? Henonareo anie ny zava-nitranga aloha e, henonareo tsara e. Andriamanitro ô! Aika i Bebe Raliza ny mpamosavy teto an-tanàna? Tena tsy nampoiziko indray izany marina ko tena. Tena menatra anareo aho e. Za zany zafikely na mpamosavy. Aa, mangina ry Mino a. Atao ahoana e? Sady ny heloky ny renibe anie tsy ho heloky ny zafikely e. Marina tokoa izany ry Ngarafidy a, marina izany e. Fa ny atao aloha izao a, dia mikarakara azy. Soa aza fa tsy mahay lasa lavenona tao izy a. Andao letsy ry Fano mba haka aina fa tena nandreraka iny famonoana afo teo iny ka. Aa, tena tokoa letsy mba haka aina aloha a. Dia fongotra tanteraka letsy ry Franck ny mpamosavy teto amin'ity tanàna ity a. Ka fay daholo ka. Izay namany sisa koa izao tena fay tsy sahy manao intsony kosa aloha e. Hein. Fa tena henjana aloha ialahy. Raha tsy nisy an'lah nge nandoro an'iny vakana iny dia hein! Asa ny nanjo antsika roalahy angamba ka. Ka za lesy efa tena saika very hevitra hoe inona no ataoko amin'ity vakana vakana ity a! Le izy mantsy vakana natokana ho an'ny mpamosavy mihitsy lesy ko! Inona moa izany letsy fa dia vakana mpamosavy no anaran'ireny sa ahoana? Marina mihitsy izany Rafano a! Tena marina izany! Zay nge hoa! SF Radio. Ilay vakana mpamosavy. Nosoratan'i Tokinomena Louis. Novelomin'i Rakoto. Sinez, Nirina Rochelle, miaraka amin'i Ony Mihajanirina ary Yoly. Mikajy ny sehatra teknika, Bruno Rakotomalala. Nanatontosa, Yolisoa.